Ok, salama, Nio ny anarako, iza ny anaranao? Coucou Botinette. Antsoy fotsiny aho hoe Tonton Zors. Na raha lava loatra amin-dry ilay hoe Tonton Zors dia ataovy fotsiny hoe My everything. Célibataire ve? Évidemment, célibataire aho matoa mahasahy mifanatri-tava aminao. Misy olona ve mbola iresahanao any? Tsy laviko aloha fa misy izay e. Efa manambady sa divorcé? Izy ohatry ny mbola manambady. Inona tsara le situation anao? Ny tena situation misy anà somary compliqué. Tu vois? Zavatra tena éviter-tsika manko le drama, tena le drama tena tsy mety. Ok, ny tena marina koa za tsy dia tia an'le resaka drama drama, indrindra zany raha vao hoe resaka kepokepop tsy mety amiko mihitsy e. Iny aloha zany dia efa point commun ho antsika sy ianao. Ok ok. Dia mety aminao ve ny hatsarako? Tsy nanao maquillage aho androany fa zao no tena tarehako naturel amin'izay hitan'lah tsara ilay izy. Dia andraso aho hitsangana hijerenao tsara ohatry ny ahoana za. Dia ohatr'izao ny paozintsika rehefa mitsangana. Tsy dia tena hoe be motera be tsika fa misy motera afaka motera ihany e. Mety be amiko izao. Ao hoe jerena ianao. Ohatr'izao aho. Tsangana tsara. Zao? Hitan-dry tsara? Dia ohatr'izao foana ve ny paozinao isan'andro sa mba mba miovaova ihany ianao? Za tena to dia zao be mandrakizay mandrakizay mihitsy isan'andro isan'andro. Ao hoe jerena ianao rehefa manao costard. Comment tu me trouves? Za mila olona somary mahazaka mavesabesatra. Za ny vatako somary mavesabesatra kely ihany ary ny toetrako koa mavesabesatra. Tiako tenenina ndry hoe tsy voandry irery no mavesatra no entiko. Kely malamy be ah. Raha ndry izao tena mbola maivana noho ny problème efa nibabeko hatrizay hatrizay hatrizay. Kely mitondra be ah zany no tiako tenenina e. Io manao paopy dimy jerena. Miaraka manao tsika miaraka. Isa. Roa. Telo. Efatra. Dimy. Ok. Manao ahoana ianao sy ny fianakavianao? Ny fianakaviako aloha raha ny fahasalaman'ny fianakaviako no anontanianao dia salama tsara daholo ry zareo amin'izao e! Na tsy haiko raha misy havanay somary mandalo fahasahiranana ara-pahasalamana ihany. Za manko tena anatina fianakaviana ngezangeza mihitsy ary mahafinaritra be daholo ny olona anatin'ny fianakaviako, raha ianao ny anatin'ny fianakaviako an dia tena hoe à bras ouvert fa raha za kosa ny anatin'ny fianakavianao dia ohatry ny ahoana? Raha ianao no tonga ato amin'ny fianakavianay tena tsy vitan'ny hoe à bras ouvert fotsiny fa tena tonga dia Abraham Razafy ranoray. Za koa za mpihira am maha figure publique anah dia ahoana ny ahitanao an'izay raha vao jaloux ianao, jaloux ve ianao? Evidemment que je suis jalouse. Ok. Za vehivavy miasa, ianao koa ve miasa? Tena bandy tsy hanin tsy haninona mihitsy aho. Nenah aloha manokana an, ny volako volako dia volanao volantsika. Mety aminao izay? Ka araka ny teneniko an-dry teo, bandy tsy hanin tsy haninona ahako dia izany hoe ilay volako izany tsy afaka ho volantsika mihitsy satria tsisy. Ok. Rahoviana ianao no vonona hikarakara ny fanambadiantsika dia hanatitra omby any amin'ny dadanay? Omby? Nga dia tena tsy vitana solosolom-body ondry maivana e? Manana omby mihinana ao aho tsy aleoko ompiana dia ampitomboina? Shh. Ampiasao le application Sendwave dia alefaso le vola avy any andafy dia ampiasao le code promo mba alefa aza mandreraka.